Firy? Dia zao foana ve? Dia zao foana? Dia handeha foana ny firenena aminareo? Zao foana ve? Fa naninona moa zazakely io? Naninona azy moa io? Za tsy manaiky hoentina any président anao io. Miverena amin'Andriamanitra, aza adino fa efa tontosa ny vava ny zavatra rehetra. Mampalahelo ny zavatra. Reny ny polisy manakorontana fotsiny zalahy. Nareo ngamba zao angady ny fitazonay fa aza atao an'izany raha ratsy eo. Mety aty anelakelan-trano sao ve mampifana bomba lacrymogène. Misy marary ato, misy zazakely aty. Tokony mba jerena ihany akaiky hopitaly akaiky iny. Reraka be. Miala an'io fahasambaran'io anjara masoandro ka mijoro. Feo ray ihany androany no hiteny, hafaliany iray ihany no ketreny, ary ho avy tsy ho ela, andao habitempo ny fo.